Iditra amin'ny vaovao politika kosa indray isika manomboka eto. Nisy ny fivoriana ny arahany solombavam-bahoaka izay efa tonga eto andrenivohitra niaraka tamin'ny promarche ny antenimieram-pirenena tamin'ity androany ity. Noresahana nandritra izany indrindra ny momba ny maro anisa vaovao eo anivon'ny antenimieram-pirenena ary ny fanatanterana ny diana ho an'ny fandraisana andraikitra. Tonga tsikelikely eto Antananarivo mikambana ao anatin'ny antenimieram-pirenena. Raha ny zava-nisy teny amin'ny lapan'ny antenimieram-pirenena maraina teo, nisy ny fivoriana izay niarahan'ny solombavam-bahoaka niaraka tamin'ny biraomaritra ny antenimieram-pirenena. Ny momba ny maro anisa vaovao nivo ny antenimieram-pirenena ary ny fanatanterana ny diana ho an'ny fandraisana andraikitra ny resahana tao anatin'izany. Raha ny fantatra, nisy ny vondrona parlementaira efa tapa-kevitra famanoana ny diana ho an'ny fandraisana andraikitra. Anisan'ny famanoana izany ny solombavam-bahoaka manodidina ny 50 ny tsipaka ny fangatahana fanesorana amin'ny toerana filoham-pirenena ary ny fitsipaham-pitokisana ny governemanta ary efa misy ny parlementaira hafa manampy azy ireo. Ao kosa ny vondrona parlementaira toy ny timina izay tsy mbola nanapa-kevitra ary mbola misalasala mikasika amin'ny fanohanana ny diana ho an'ny fandraisana andraikitra sy ny maro anisa vaovao eo anivo ny antenimieram-pirenena. Mikasika ny fivoriana tsara-potoana ny antenimieram-pirenena, raha ny fantatra dia tsy maintsy izy izany mialohan'ny volana oktobra. Saingy atreto dia mbola tsy nisy ny fiantsoana fivoriana ary mbola samy miandry ny fanapa-kevitry ny fahefanam-panatanteraka amin'ny parlementa. Anisan'ny lalàna maika ilàna amin'ny fanapa-kevitry ny antenimieram-pirenena ny momba ny fanitsiana ny tetibolam-panjakana 5 sy 8.